ny fahitanao an'le toe-draharaha amin'izao fotoana izao? Hita zany zao fa tsy azo mifenina intsony ny olana misy eto amin'ny firenena satria efa na ny fiangonana azy zao dia mahatsapa fa misy ny faneho zavatra tsy mifanaraka amin'izay mipetreta eneritreretin'ny olona ny zavatra mitrano ka rehefa tsy mifanaraka ntsony ny mpitondra sy mivahoaka dia zay zavatra tsy ara-dalàna ny andeha tsy zavatra aharitra ny zavatra misy a efa ie zao zany ny zavatra hita hoe tsy misy intsony fifanarahana eo amin'ny mivahoaka sy mitarita na iezaka takininona ary mitarika ianao zay zavatra eritrety mamety ka rehefa tsy akatoavy mivahoaka zany a tsy anana ny maha izy azy eo anivo ny fiainam-bahoaka eo anivo ny fiainan'ny firenena mazava azy ary isika moa zany zao mitady misy ny atao hoe reconnaissance raha ny fomba ohatra zao ny eritreretina fa azaona reconnaissance dia tretiko hoe ngamba tsy fahaizana mandinika ihany satria miamana lavitra ny fahazaona reconnaissance ny zava-misy satria ny fampiasana basy zany dia efa nyzany ny nysiny fialanny resam-pirenena teto e ka raha mbola izany no eritreretina ho ampiasaina dia tsy ary tsy takina ho afenina koa zany satria miezaka ny zareo amin'izao anafina n'izany zavatra izany indrindrindra ny zava-misy tamin'ny hoe ny sivily misy fitondra fambahana maty tamin'ireny fotoana tsy voafiny zany no vina mandeha fa izay ataoko hoe arerahana fotsiny azy a mihevitra ny anao an'izany zavatra izany fa tsy vomainka mandetika ny zavatra misy eto amin'ny firenena zany mioboka sa tsy mioboka le gouvernena matanjoly tsy haiko le fomba fiteny hoe mioboka sy tsy mioboka matsy zany zao a atramin'izay na anaovantsika azy de hoe mioboka le hoe tsy mioboka dia ny hoe tsy afaka miteny any amin'ny firenekafa fa izao ngamba tsy fantatro na tsy mihoatra inona ntsony fa tsy mihoatra natanynarivo ntsony zay koa zany zavatra satria dia nany mpitondra aza dia natanynarivo daholo any angeny akamaroany raha fijeriko azy mahaika fotsiny teo e tsy afaka makaitra tsy afa mihetsika tsony zany tena marina fa tsy hoe tsy mioboka tsony afaka mihetsika zany ary tsy misy tsy nanahitra izany iza zay ny tena maty tsy fantatra hoe iza ny firenena taitra na iza ny vahoaka mpafaly sy manana fanantenana amin'io fa zava-misy aloha dia tsy miteraka ninininina iny e vao mainka raha ho aminy mandetika lay izy.